dia samy nanao soniny sorodalana ivoany Madagasikara ao anatin'ny krizy mazava ho azy fa dia ny famahana izay krizy misy eto amin'ny firenena izay no ny fatohan'ny diniky ny telotota tetsy amin'ny Vila la Franchise tetsy Ivandry tetsy. Ny professora Zafel Per, ny professora Miandrosoa Jean-Marcel, Andriamatoa Roland Ravatomanga, Henri Roger Ranefson, Mamy Rakoto Arvelo avy amin'ny Ankolafy Ravalomanana, ny praiminisitra teo aloha Monja Roindefo. Ireo niara-mifampidinika tetsy amin'ny Vila la Franchise Ivandry, izay fonena amin'ny filoha teo aloha Zafel Per io maraina io. Naharitra teo amin'ny manodidina ny ora iray ny feonan'ireto mpanao politika ireto. Araka ny fantatra dia nifantoka tamin'ny famahanan'ny krizy ny feonan'izy ireo. Ny Ankolafy Zafel Per, Ravalomanana ary Monument Uhamad izay samy nanao soniny sorodalana sy ny rafitra fampiarana izany, saingy hatreto mbola samy tsy nanolotra tamin'ny praiminisitra Omer Perzika ny lisitry ny olona heverin'izy ireo apetraka eo amin'ny toera-minisitra. Misy praiminisitra napetraka eto zany dia tokony misy fananganana gouvernemanta ao anatin'ilay hoe gouvernemanta iraisana dia zay zany no hoe loha hevitra no dinihana tao. Ny zavatra fantatra aloha zany hatramin'izao ny mouvance Zafy, ny mouvance Ravalomanana, ny Monument dia mbola tsisy nametraka lisitra eo anivony praiminisitra. Dia ny fanontaniana aloha hoe gouvernement ohatranina moa zany no hitsangana eo firy moa ny isan'izany mpikambana ao anatin'ny gouvernement izany dia hoe ahoana ny fitsinjarana izany gouvernement izany hifanaraka amin'ny toe-tsainy, feuille de route sy ny cadre d'application. Tsy nanana solotena tamin'ity feonana teto amin'ny Vila la Franchise ity ny avy amin'ny Ankolafy Ratsiraka. Ho an'ity Ankolafy ity moa izay mitaka hatrany ny sin'ny feonana tampony eo amin'ny mpanao politika malagasy. Ary mikasika izay indrindra dia manana ny heviny ny praiminisitra teo aloha Monja Roindefo. Hoe fihaonana atampony moa zany araka bon fa ity indray hevitro manokana fa mety manana ny heviny ny Ankolafy hafa dia tsy dia tena hoe mahita ny hoe sakana amin'izany kanefa kosa fahitana azy ihany koa zany misy fanontaniana aloha zany zay tokony hipetraka alohan'izay dia ilay fanontaniana no lazaina teo hoe raha hatsangana tokoa moa zany gouvernement iarahana amin'ny tantana zany ohatran'inona ny endriny firy ny isany dia ahoana ny fampiarana an'izany hitovy amin'ny ataontsika hoe ny feuille de route zany na ny cadre d'application ka na amin'izao zany zay fanontaniana zay mipetraka na anatina sommet zay fanontaniana zay mipetraka dia ilay fanontaniana zany tsy miova ka izay no ilazako hoe raha ny hevitro manokana tsy dia manohatra an'izay nefa ny tsy manakana koa an'ilay fanontaniana sy ilay fandinihana an'izay zavatra zay ho atao. Araka ny fantatra dia tsy hijanona hatreto fa itony fampidiniana avy amin'ny Ankolafy Ravalomanana, Zafel Per ary Monja Roindefo. Etsy andanin'izay anefa ho an'ny Ankolafy Zafel Per izay soloina Andriamatoa Miandrosoa Jean-Marcel teny dia nanolotra sosokevitra ho an'ny Troikany Sadek izy ireo. Troikany Sadek izay isan'ny mpanelanelana ao anatin'ny famahanan'ny krizy eto Madagasikara amin'ny fitsinjarana ny toerana izay andrafitra ny gouvernemanta vaovao dia ny gouvernemanta Berzika izany dia ankoatra izay ihany koa dia nitondran'izy ireo ny heviny makasika indrindra ny réconciliation nationale. Fanazavana ary. Azo mifangaro loatra le exécutif le gouvernement sy ny fampihavanam-pirenena. Ny fampihavanam-pirenena dia zavatra maharitra. Fa tsy vitandray andro sahala amin'izany gouvernement zany. Hitantsika fa le gouvernement zany dia hiverina fa amin'ny décembre 2012 dia tokony vao vita ny transition. Fa ny fampihavanam-pirenena koa raha tahiny fa vita le izy afaka efa taona sandray vao vita le fampihavanam-pirenena. Ka aminay le izy ny olona nitahaka an'izany fampihavanam-pirenena zany ary mendrika an'izany fampihavanam-pirenena zany dia ny professeur Zafel Per fa izy moa ray aman-dreny mitarika an'izany zany koa tsy milaza hoe tsy maintsy izy mitarika izy no anana fa izy zany dia no ametraka an'izany hoe tokony hisy ny fampihavanam-pirenena zay vao milana ny tany sy ny fanjakana. Tsy mbola natra ny anaran'ny ministra Majorivo zany zay satria mbola nanontany hoe ministra firy moa no hatao zay lo tokony ny structure no napetraka ary manahoana ny fomba fizarana an'izany ministère zany fa tsy atao alefa aloha ny sary zay vao alefa ny omby fa ny omby aloha mitarika ny sary ka mba tiany fantatra tsara io clé de répartition sy ny modalité ny membre du gouvernement
zay vo manolotra andreny anarina zay nisy taratasy nalefanay tamin'ny folo sady nalefa tany amin'ny troika no nalefa tany amin'ny troika représentant eto zany taratasy mandrarava tsarany zany mba le lamina zany nopetraka dia nylamina ny rafetany fa ny campagnie le lamina zay le lazaiko anao zay hoe firy ny ministère tokony hatao ao ary manahoana fomba fizarana an'io ministère io izavy ny tokony handrainjara satria folo matsy zao ny nanao soni fa ny fahafantaranay azy dia telo sy ray io satria ny fito zao mouvance raduel dia mouvance raduel afahitako azy aloha fa le telo sisa dia le opposition zany nefa moa ny zavatra zay hahasoa le firenena zay ndresy dia miady an'izany toerana zany loatra hoe tsy maintsy zao sery sy maintsy zao sesy fa zay fomba ahafahana mamoaka ny Madagasikara zay ny zava-dehibe zany ilana sindry mpijera zay ny izay fahatapana izay no ny fahatapahan'ny herinaratra dia tia faritra korondrano sy ny manodidina ety no nahatonga izay fa zava-dehibe kosa hoy ny avy amin'ny ankola firavalomanana ny fanajana ny andinin'ny faharoapolo ao anatin'ny sorodalana ivoahan'ny Madagasikara ao anatin'ny krizy dia ny famoahana ireo gadra politika sy ny fampodiana ireo sesitany politika any ampitan-dranomasina andry Andriamatoa Mamirakoto Arvelimo isan'ny nanamarika fa tsy manakato-baravarana amin'ny fampidiniana ialan'ny Madagasikara ao anatin'izao krizy zao ny ankola firavalomanana handao raha antsika izay fanazavana entina Andriamatoa Mamirakoto Arvelo zay tsy mpitazana fa tompon'andraikitra ary tokony hampiarina ny sorodalana ireo mifepetrapetraky ny ankola firavalomanana amin'ny fijirana amin'ny gouvernemanta ankoatr'izay dia mametraka ny mahazava-dehibe ny fampiarana ny anjinin'ny faharoapolo amin'ny sorodalana dia ny famoahana ny gadra politika sy ny fampodiana ny sesitany politika ity ankola fitimy marina tokoa fa raha ohatra ka tokony apetraka ny gouvernemanta dia tokony adinoina vetivety fotsiny eo hoe misy an'iny article faharoapolo ao anatin'ny feuille de route iny zay anisan'ny zavatra goavana be nentin'ny troika tamin'ny fanovana ny feuille de route ka mahagaga ohatrany hoe sanatin'izany ohatrany hoe hoadidavany sasany hoamaivanina iny article 20 nefa iny ny tena nisy problema nisy olana be indrindra tamin'ny fanaovatsiny ny tondrozotra teto Madagasikara ka efa vovà zany iny article 20 iny midikan'izay tokony ho ampiarina zany ny article 20 zay mouvance ara-valomana metraka mazava tsara fotsiny hoe aminay ny fapetra roa zay takinay dia hoe zay tsy sanatria mpitazana fotsiny ao anatin'ny institution en transition fa olona mandray andraikitra feno ary tokony andraikitra feno any koa ao anatin'izany institution ny transition zay ny voalohany ary ny faharoa dia izay koa mametraka mazava tsara hoe tokony hampiarina araka ny tokony ho izy ny tondrozotra ary ao anatin'izany ny article 20 ny tondrozotra no mafisin'Andriamatoa Mamirakoto Arvelo kosa nefa fa tsy manakato-baravarana fa vonona hatrany amin'ny fampidiniana ivoahana amin'ny krizy ny ankola firavalomanana ny filomaha firavalomanana dia tsy hoe sanatria manao fa misy foana ny filazana hoe na ohatra tsy ankasitrahanay tsy nankasitrahanay tamin'ny fotoan'androny ny fomba nanererana n'Andriamatoa Belgique ny prime ministre lehibe ny gouvernemanta iombonana dia zay nanamarika foana hatrany hatrany fa tsy manakato-baravarana ary vonona ny fampidinika hitadiavana ny vahaolona ivoahana amin'izao crise politika mahazo any Madagasikara zao tazanareo eto zao miara-mivory zay niaraka tamin'ny mouvance zafy niaraka tamin'ny institution monument jerena zay marimaritra iraisana hitadiavana an'izay vahaolana ivoahana amin'ny crise politique zay manapropy zany fa manana ny bonne volonté foana ny mouvance ara-valomana hatrany mpiandohana tamin'ny fiandohan'ny tamin'ity crise ity dia efa nanarika amin'ireo fivorina isan-karazany zay nitanterahana ny tany Mampitona ny tany Adisabebana ny tany Pretoriana ny teto Antananarivo dia nanarika hatrany foana ny mouvance ara-valomana ary nanolotra sosikevitra zay iveriny fa tokony atolotra ivoahana amin'izao crise politique zao mbola mitoy zany ankehitriny mikasika ny fionany eo amin'ny filoha roa ny profesora Zafy Albert sy Andriamatoa Marc Ravalomanana dia nitondra fanazavana Andriamatoa Mamirakoto Arvelo ny tena marina zany dia nangataka ny troika hoe mba andeha ho any Afrika Atsimo zany Andriamatoa professeur président Zafy Albert rehefa fandresa lahatra teo zareo dia hoe tsaratsara kokoa ny troika mandeha makaty mahita ny zava-marina zava-misy marina fa tsy hoe Andriamatoa président Zafy Albert no hitantarany zavatra hita dia raha pitsoko mety tsy marina intsony zay zavatra ho tantarain'izay fa miova indray ny
fikareny zavatra politika dia aleo ny troika mihitsy ny tonga makatia dia manatrika na ny solitena moa zany ny mahasovoan'ny Afrika Atsimo moa zany ny solitenan'ny troika eto amin'izao fotoana izao dia aleo ny troika mihitsy no anara-maso izay zavatra mitranga rehetrarehetra ty fa tsy président Javerberana nandeha hanao tatitra makany amin'ny troika ny dika zay zany tsy misy fiaonana aloha azo heverina hoe eo amin'ny filoha roa tonta teo aloha Andriamatoa Javerberana sy Andriamatoa Marc Ravalomanana zany tsy misakana ny hoe tsy fampiresahana izy ireo amin'ny telefonina isan'andro mikasika ny fivoaran'ny toetra ara-politika eto Madagasikara. Araka izany dia isy ny délégation avy amin'ny troika ho avy eto Madagasikara atoato. Raha nanontaniana fotoana hatongavan'izy ireo eto Madagasikara ny avy amin'ny mahasovoan'ny Afrika Atsimo hatreto dia mbola tsy voafaritra ny fotoana hatongavan'izay délégation ny troika ny SADC izay. Nanomboka androany koa ny fandraisan'ny Prime Ministre Omer Berzika ireo olona natolotry ny vondro politika ho minisitra. Zava-misy teny anivon'ny lampa-panjakana ny mahazo arivo ny folakandro teo no entina ao antsika ao anatin'ity sarity. Ho an'ny folakandro teo dia ny olona natolotry ny avy amin'ny sehatra hifanankalozan'ny mpanao politika hevitra na Escopol no nifandimby ny raisin'ny Prime Ministre Omer Berzika. Saika ireo mpanao politika efa fantatra ary efa nanana andraikitra teto amin'ny firenena ny olona natolotry ny Escopol. Araka ny fantatra dia olona 7 ny natolotry ny Escopol izay tarihan'Andriamatoa Benjamina Ramanantsoa. Anisan'izany Ramatoa Elia Ravelomantsoa, Andriamatoa Benjamina Ramanantsoa, Amila Zaza, Zakael Boniface, Ramasy Adolphe ary Terry Raveloson. Tsisy hoe toerana zao na zao fa ny zavatra efa natao, ny zavatra mbola heverina ho azo atao amin'ny firenena dia za koa moa mihevitra hoe rehefa ina moa zany rehefa mijoro zany anangana ny firenena amin'izay toerana misy azy heveriko lavitra fa hoe tsy dia tokony apetraka loatra io zavatra. Manana vinavina nefa ianao hoe inona ny poste mety hoe handeha? Non, zany avy amina groupe ary maromaro zay ny eo avy amina groupe Escopol no sady avy amin'ny partiako ary ny partiako zay efa manana ny vinavina asiny dia tsy maintsy ampifanenana daholo zany zavatra rehetrarehetra zany. Ny tiako ambara zany hoe raha ny eritreritry ny Escopol dia mba ny ministera zay nananany teo aloha no tazominy mba tsy hisian'ilay fiovana loatra zany ao anatin'ilay fitantanana amin'ny dynamique de groupe zany. Fa ino zany dia akinina amin'Andriamanitra aloha dia akinina amin'izay manana ny anjara izay tokony safidy izay olona hialina sy rehetra. Bon, miankina miankina tsirairay moa no samy nanolotra ny olona dia efa misy toerana avy amin'ireo ministra ohatra hoe mety aminao sa hoe tokony hoe ho aminao? Ny avovahan'ny crise ny tena zava-dehibe satria ny problème ny vahoaka malagasy ny jerena fa tsy dia ilay toerana loatra. Dikan'izay raha ohatra ka hoe izay fomba rehetra afahanao hamahany crise zany dia atao daholo. Ho anao manokana izy hoe ahoana ny tokony hamahana crise izay hoe ny toerana tokony tsy misy préférence na toerana zany io tsy ny toerana ny zava-dehibe fa ny problème ny vahoaka malagasy. Consultation zay dia tsy maintsy mijery ny lafiny zavatra be dehibe. Ohatra lasa mi-influencer ny sasany raha miteny hoe inona ny zavatra fampiresahana atao fa avela aloha andalo koa ny sasany dia eo tsika mahita azy. efa nisy resaka avy hoe toerana inona no mety apetraka ho anao ohatra? Resaka fotsiny ho any nisy tao Fa tsy mbola misy hoe toerana ohatrao? mbola tsisy ninona Fa raha ho anao toerana inona no mety aminao? izay sitrak'Andriamanitra. Za dia natolotry ny Escopol zany ny membre gouvernement amin'ny gouvernement national. Raha ho anao manokana inona no mety hoe poste mety mi-intéressé anao? Za mikola polyvalent satria en tant que mpahalalana nanao gestion koa tsy tokony poste tokony tsy hoaiko fa io miankina amin'ny détermination n'Andriamanitra sy ny destin-nahy angamba mety izy satria ny Andriamanitra zao aloha dia mampiasa tesy ny premier ministre zany manendry an'ilay izy ka anjaranjareo zany mety mahay an'izay fa raha ny compétence angamba mety jiaby fanaovana politique eto Madagasikara angamba. Efa misy programme zany natolotry ny premier ministre sa? Ia, ny programme moa dia samy manana ny anazy io fa ny tao moa dia araka ny teny igny hoe nahontany karazana consultation zay moa magnontany ahoana ny tokony rahapirenena ahoana tokony ataontsika an'ilay izy raha anao ato an'izao ohatran'izay zany nametrahana an'ilay izy fa reha amiko manokana zany dia manana programme manokana koatra za koa indrindra amin'izao fagnaboahana ny Madagasikara amin'ny crise zao
indrindra ny fagnomanana zany élection rehetrarehetra zany dia tokony olo afaka manana stratégie afaka voahana afaka malagasy amin'izao crise zao zany no atao membre gouvernementa ary afaka hagnampy ny olona zay nieritreritra hanao an'izay zavatra zay. Zay moa anisan'ny natolotra ny Escopole zany ka nifandraisana aloha dia nahafinaritra zanaka sy ray aman-dreny ny resaka atao nafinandry natany hevitra anay izy momba ny tokony hitantanana an'ity raha-pirenena ty teniteny zay Escopole aloha moa manana ligne directive zay zay iombonanay ikambananay ka tsaratsara angamba nareo chef de délégation nay ministre Benjamin dia any am manontany an'izy fa everiko angamba fa mitovitovy daholo zany zavatra nantany premier ministre anay tao. Efa nisy poste déterminé hoe omenana tena moa tsy hoe miseho ina fa mbo nianatra ihany everiko fa anjarany zareo zany en fonction le entretien natao tao mahita hoe aiza ny tokony ametrana ny tenanay io moa Andriamanitra mandatra ny zavatra rehetra. Anisan'ny raisin'ny praministra Omer Berzika ihany koa androany ny olona izay natolotry ny Lezasy ho minisitra ho antivondrona politika ity dia ireo izay efa minisitra teo aloha narosin'izy ireo tamin'ny Général Camille Vital notazomin'izy ireo. Roa ny sosokevitra izy ireo dia Andriamatoa Alain Razafimbelo ministry ny asa vaventy sy ny famantarana ny toetrandro teo aloha sy Andriamatoa Florent Rakotoarsan ministry ny antany tamin'ny gouvernementa Vital. Mbola ito ny fandraisan'ny praiminisitra ireo olona naroso ny vondrona politika ho ministra. Ho an'ny Rampitsonaraina dia anisan'ny raisin'ny lehiben'ny gouvernementa ny HPM izay nanolotra olona enina mitoera ministra. Ny taona 14 no nanainga teto Madagasikara matonay kely ihany omaly kosa ny tenany no tonga somatsara teto Madagasikara indray ramatonay kely ihany moa dia sénateur teo aloha ary isan'ny mandrafitra ny Ankolafy Ravalomanana Ratsaivina dia isan'ireo candidat natolotra ireo mpanao politika ho isafidianana tamin'ny premier ministre ny Teteza Mitana maromaritra iraisana ramatonay kely ihany saingana nalina tena nefa ny tenany amin'izao fatongavana eto Madagasikara izao indray dia isan'ny manana ny tanjona amin'ny fampodina ireo sesitany politika any ivelany sy ny famoahana ireo gadra politika sy sivily any Ponja raha kely ihany indrindra ihany koa ny famoahana ireo onjam-peo sy fahitalavitra izay voahidy tao anatin'izay vanim-potoana ny krizy izay. Raha nanao sesitany tenany hatramin'ny taona 14 dia niverina eto Tanindrazana Ramatonay Kelianina avy amin'ny Ankolafy Ravalomanana nambarany fa noho ny mbola tsy fisian'ny fepetra fitonina no raisin'ny fitondrana ataoriny ny fanasoniavana ny tondrozotra tamin'ny 17 septambra no nahatonga azy nalatena tamin'ny fipidirana azy ho isan'ny kandidat amin'izay praiminisitra marimaritra iraisana farany teo. Amin'izao fiverenan'izao dia manana tanjona ny anamafy ny tolona amin'ny fampodina tsy misy fepetra ny mpanao politika sesitany, ny famoahana ny gadra politika sivily sy miaramila ary ny fanokafana ny onjam-peo sy ny fahitalavitra izay nidina ny tenany. Raha ny fanazavany moa dia efa misy paikady manokana nomaniny ao amin'ny fanatanterahana izany. Du 17 septembre nisoniavantsika an'ilay feuille de nisoniavana an'ilay feuille de route zany nanekena an'ilay feuille de route. Au 28 octobre, on a le Premier ministre. Un mois et de 12 jours, ça, Tinis n'a geste à ray, Banaton Andriamatoa Andradjouel, pour l'apaisement. Tinis n'a rien à créer. Oui, bravo, car il est gadra politique. Nefa ao feuille de route mazava tsara fa ny paragraphe 30 dia mamafa ny zavatra rehetrarehetra izay nataony zareo. Donc en quelque sorte zany nareo olona ao prison reo any tokony avoaka ary tsy tsara intsony satria efa voafafany iny efa mbola migadra ny namanay zao. Ny exilé politique reo namanay exilé politique reo mbola tsy tafaverina hatramin'izao. Za moa dia nanao hoe hoany aho andeha ho hitako izay hanaovandroana fa hoany aho. Je vais me présenter tanindrazako malagasy ray aho malagasy reny tsy misy mahazo misakana andeha ody aty dia nody eo. Nanamafy ity sénateur Tim ity
fa tsy mamaiky azy ny fetitseza fa kosa ny famerenana ny fitonena ara-politika eto amin'ny firenena alohan'ny tena irosoana ny fampiarana ny tondrozotra. mba tsy ilazanao fisaraham-bazana dia azo lazaina fa nisy ny tsy vitovijery teo amin'ny samy malagasy tao anatin'izay vanim-potoana ny krizy lalovan'ny firenena izany noho izany indrindra no antony nikarakarana ny famelabelaran-kevitra teny amin'ny hotela nosy teny naondiniana manokana ny makasika ny hoe ndeha averitsika ny fihavanana ny fahendrena ary ny sotoavina malagasy maro ireo zavatra tsara lesona azo tsoahana ihany koa tao anatin'izany famelabelaran-kevitra izany sy tsikaritra ihany koa tao anatin'izay ny fandraisana anjara mavitrika ireo sehatra miasa amin'ny fampiroboroboana ny kolotsaina malagasy ny akon'izay. Nosarahany ny tsy fitovi-kevitra ara-politika ny vahoaka malagasy vokatry ny krizy misy eto amin'ny firenena raha ny famelabelaran-kevitra nivoatra tamin'ity androany ity teto amin'ny hotela nosy fotoan'izay namelabelarana ny loahevitra hoe ndeha averitsika ny fihavanana ny fahindrena ary ny sotoavina maha-malagasy. Nisongadina teto ary fa ilaina ny fiverenana amin'izay fihavanana afantarana ny mamalagasy izay sy ny sotoavina ka ny fanatanterahana ireo dia mitaka ny fifampitokisana ny fifandeferana ary ny fifankatiavana samy malagasy. Natanjona amin'ilay hoe ndeha averitsika indray ny fihavanana sy ny sotoavina rehefa indrena maha-malagasy dia hitapoko hitam-pirenena moa zany fa ny very izany tao amin'ny rivotra maro samihafa. Ny zahanay mihitsy moa zany nanasan'ireo fikambanana ara-kolotsaina rehetra izay soranay izy ireo ary soranay naroena manjega mampely an'izany isa-pokotany isa-tokantrano satria ireo fikambanan'ireo dia mivony kolotsaina maha-malagasy ary misy mpikambana mampolony amanjatony mahenika Madagasikara misy amarivony asa ka rehefa tsainy malagasy leo trano tsy misy avaratra izay tsy maleka elofana aleo veritsika alakalam-bola amin'izay veritsika alakalam-pihavanana ary tsy natokana ho an'ny mpitondra ihany zany dia iverinay fa miverina indray le fahendrena taloha tainombo mivadika aza tsisy mandroaka ary tsisy mangalatra. Ireo fikambanana miasa amin'ny sehatry ny fampiroboroboana ny kolotsaina malagasy izay nandray anjara mavitrika tamin'ity vela-kevitra narahana ady hevitra androany ity dia samy miaiky teto fa ny teny dia isan'ny fitaovana iray entina mandroso ny firenena ka ilaina araka izany ny fanomezan-danja sy ny fampiasana azy entina mifandray amin'ny ora-taratasy-panjakana samihafa. Tsy moa zany ny sorana fa ny fisina fikambanana maro samihafa toy ny fikambanam-pikavary ny mpanoratra sy ny mpandalama malagasy ary ny lalam-panorenantsika koa fa milaza fa ny teny malagasy ny teny pirenena teny malagasy teny ofisialy dia izay eto amin'ny fitondrana dia efa mampiatra izany ary mitsaky amin'ny vahoaka izay fa raha misy tonga any am-bao izy ireny ka noho ny tsy fahaizany teny vahiny mampiverina azy manatona anay fa efa azo ampiarina io fa saingy ny tanjona fotsiny aloha dia le fampitiavana le teny malagasy rehefa tianao io dia ampiasaina foana fa mandeha miandalana moa zany atonga efa ny fikambananireny manoro sy mampianatra azy. Tompo-kevitra tamin'ity vela-kevitra ity moa ny CST isana Ajara Mahery John filohany Voamera Misana ny serasera sy ny fifandraisana ary ny kolotsaina sy ny CST Navra Oldin filohany Voamera ny fanaparam-pahefana ary ny fitantanana ny fitantanan-tany eo anivon'ny CST. Ny ara-miasa sy nandray anjara mavitrika tamin'ny vela-kevitra androany kosa ny fikambanana maro mivony kolotsaina malagasy toy ny Avatsa UPM, ny FIPIMA, ny fikambanana mpianadaminala sy ny maro hafa koa. Zay ny amin'iny fa isika malagasy ihany no isan'ny tompo-marika ao anatin'ny fanarenana ny ara-tsosialin'ny mponina sy ny ara-toekarenana ny firenena eto Madagasikara. Isan'ny tanjon'ny rafitra iray izay kasaina ho atsangana atsoatsy ny fampiroboroboana ireo sehatra ireo nisy moa tamin'ity androandroany ity ny atrikasa no tanterahana ireo tompona andraikitra isan-tsokajany amin'ny fananganana izany rafitra izany. Teny anivon'ny anteny meran'ny varotra sy ny indostria tena tamin'ny menateny no anatontosana izany atrikasa izany. Ny fampandraisana anjara ny vahoaka malagasy amin'ny fanarenana ny toekaren'ny firenena no tanjon'ny rafitra vonjimaika isana ny fampandrosoana ara-tsosialy sy ara-toekarena izay kasaina ajoro atsoatsy ivondrona ny petsehatra samihafa avy amin'ny sehatra tsy miankina ny sendika samihafa ary ministera hafa voakasiky ny sehatry ny toekarena sy ny sosialy ity rafitra ity ary mametraka ny fiaraha-miasa ny fanjakana ny tsy miankina ary ny vahoaka na ny ilay antsoina hoe 4P partenariat public privé population. Ny zavatsy nataony androany moa zany dia hoe ametsaka n'ilay atao hoe stratégie 4P partenariat public privé population satria atsamin'izay dia 3P foana napetsaka tao Madagasikara fa ny vahoaka tsy nomena
anjara mihitsiny ho amin'ny resaka fampandehanana andraram-pirenena fa teo amin'ny tolom-bahoaka fotsiny izy atsoina dia nijanona teo ka mity zany izy a dia hoe ampatsasina anjara mihitsiny ho acteur mihitsiny sady bénéficiaire ny fampandrosoana ny ara-sosialy sy ny ara-toe-karena eto Madagasikara. Tsisy vahoaka nefa no hiditra ao anatin'ilay solilony fa misy efa rafitra efa mipetsaka eto Madagasikara dia ireo atao hoe vonjon'ny mpanao asa sosialy, ny fédération ny association des consommateurs, ny syndicat ny mpanao asa-tanana satria mpanao asa-tanana efa misy 2 millions amin'ny mpikambana ao aminy reny retsarafitra rehetrarehetra zay efa misy reny zany no miditra ao anatin'ilay solilona mba anatanteraka izay 4P zay zany ho amin'ny resaka fampandrosoana ny ara-sosialy sy ny ara-toe-karena satria izay no anjara nyity gouvernement tantetezana ity hoe isahana ny fanomanana ny fifidianana sy isahana ny resaka ara-sosialy sy ny ara-ekonomika. Androany moa dia nisy ny atrikasa nitanterahana teto amin'ny antenimieran'ny varotra sy ny indostria Antaninarenina nandiniana indrindra ny fomba ametrahany ity rafitra ity. Afantatra tamin'izany ary fa mba hanamorana ny fananganana azy dia atolotra ny praiminisitra ity vinavina ity mba entina manangana ny rafitra vaovao entina mpandrosoana izay tontolo ny sosialy sy ara-toe-karena eto Madagasikara izay. Nzomalasa teo no nanatanterahana ny lanonana fanolorana tamin'ny fomba ofisialy ny taratasy-mbolina amin'ny tentina $2 avy amin'ny Sherita International Corporation ho an'ny Azity Madagasikara. Ligy malagasy miaro ny vorona eto Madagasikara izy ity. Ny makasika an'izay vetrany. Vola $2 no natolotry ny Sherita International Corporation izay isan'ny mpanambola ao amin'ny orinasam-batovy ho an'ny Azity Madagasikara. Ligue malagasy miaro ny vorona eto Madagasikara. Ampiasaina ao anatin'ny efa taona io vola io mba hanaovana fikarohana momba ny vorona sy ny fonenany ka ny ekipa miaro ny tontolo iainana ao amin'ny tetikasam-batovy no manao izay tetikasa iarovana ny vorona izay. Ka ny Ramsara torotoro fotsy no voafidy hanaovana izay tetikasa izay. Ilay vola zany satria fanampiana avy ao amin'ny Sherita International izay iarahana miasa betsaka amin'ny ambatovy kompania zany ny fanampiana azy ireo tanteraka ny tanjony ananan'izy ireo sy ny andraikitra izay nanisy ireo mahakasika ny tontolo iainana. Dia ilay vola io zany milelelay hoentina ampandrozireo mitondra fiarovana ny vorona ao amin'ny torotoro fotsy izay toerana anankiray safidian'ny ambatovia anaovana izay anatanterahana izay andraikitra izay. Ilay vola izay natolotra androany zany dia ampiasaina mandritra ny 3 taona. Misy io zany dia voalazana teo hoe ao amin'ny zona torotoro fotsy no ampiasaina azy mahakasika indrindrandrindra fiarovana any toeran'io izay toerana misy Andriamatoa Andrew Cook taliany tetikasa tontolo iainana eo anivon'ny tetikasam-batovy kosa raha nandray fitenenana dia nanazava fa misy ny fiaramansa ataon'ny tetikasam-batovy amin'ireo orinasa miaro ny tontolo iainana sy ireo fikambanana tsy miankina. Izany dia tafiditra indrindra amin'ny tetikasan'izy ireo ho fiarovana ny tontolo iainana. Tsara ho marihana fa ny Azity Madagasikara dia rantsana mifandraika amin'ny fikambanana BirdLife International. Tany amin'ny renivohitra faritry Boiny izany hoe tany Mahajanga no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny masoivo fahinam-roapolo ny caisse d'épargne de Madagasikara tafiditra indrindra ao anatin'ny fanomezana fahafapo sy ho fitsinjovana ireo mpanjifa miisa 9 alina mahery any an-toerana nanokafana izany fitoerana vaovao izany sy raha ny fanazavan'ny lehiben'izany izany fitoerana izany moa dia azo lazaina ho manara-penitra tanteraka ireo fitaovana ampiasaina eo anivony izany caisse d'épargne vaovao any Mahajanga izany. Tina anomezana fahafapo ireo mpanjifa miisa 2,9 ao an-toerana sy ireo rehetra maniry hiditra ao aminy dia nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny alasinainy lasa teo tany Mahajanga ny mars 2020 ny caisse d'épargne de Madagasikara. Toerana izay mirefy 750 amin'ny metatra tora-droa no nanorenana io trano roa mirefy 700 metatra tora-droa avy. Mariana fa tao anatin'ny 5,0 andro no namolavolana ity fotodrafitra say ity izay fananany orinasa manokana ka mahatratra 7,700 tapitrisa ariary ny fandaniana tamin'izany. Ankoatra ny trano izay vaovao sy manara-penitra tokoa dia anisany nampiavaka ity masoivo ity izay tantanan'ny filohan'ny Rabarjana Hervé sy ireo ekipany ny fananana fitaovana raitra izay ahafahana fampiresera amin'ireo mpanjifa.
anisan'izany ny fampiasana ny logiciel bancaire vaovao izay natao hanamora ny fifandraisana amin'ny mpanjifa sy mba ho fanafanganana ihany koa ny asa atao. Io logiciel vaovao io zany dia fitaovana anankiray outil ozy ny fitenitsika mazatra hoentina hikirakirana, hoentina hitehirizana ary hoentina indrindrindrindra koa hanaovandrara amin'ireo service angatahan'ny client any hoe mouvement sy ny opération avec la clientèle raha izay fa faharoan'izay hoentina hanatsarana ihany koa ny fitantanana anatiny gestion an'ny back office na ny asa aorian'ireny opération avec la clientèle reny ary entina amin'ny système de gestion intégré azy dia entina hitantanana ny système comptable iray manontolo mihitsy ny orinasa caisse d'épargne de Madagascar. Ity fitaovana ity izay nafarana manokana avy any ivelany mihitsy ary izany aparetaka amin'ireo masovo manerana nosy. Izany natao moa ho dia mba ho fanatsarana ny fitantanana sy ho fiatrihana ny asa afa-pandrosoana. Nandritra izao fitapanon-kafana izao ihany koa dia nisolitena ireo mponina tany antoerana ny solitena mpanjakana ao Mahajanga ka nitondra teny fisaorana ihany koa an'ireo izay nitondra izao. Anisan'izany ny ben'ny tanàna sy ny lehiben'ny faritra. Tesakilany kosa dia ny deran'ezaka nataon'ireo mpitantana ny ao amin'ny caisse d'épargne ny tale jeneraly tahiry-bola mpanjakana. Tamin'izany ary noho izany fa hataratry ny firoborobon'ny toe-karena malagasy ny fahamaroan'ny mpanjifa manana petrabola amina toerana toy itony. Efa ho iray tapitrisa tokoa mantsy izao no isan'ny olona manana tahiry mipetraka amin'izy ireny manerana nosy. Ny fandriran-dalana tamin'ity fitokana ity ihany koa dia nisy ny hetsika ara-panatanjahantena sy ara-zavakanto izay nikarakaraina tany an-toerana. Tao aloha ny fifanana azakazaka izay nandraisan'ireo tanora avy any an-toerana anjara. Teo ihany koa ny taranja basket vehivavy izay nahavaositra ho tompon-daka ny ekipan'ny lycée Philibert Tsiranana rehefa nandavy ny ekipan'ny lycée teknika. Toy izany ihany koa ny teo amin'ny Sokazy lehilahy dia lavy ny ekipan'ny Notre-Dame ireto miakanjo mena ireto tamin'ny isa 7/7/7 ny ekipan'ny Saint-Gabriel. Zay ny amin'iny faharoapolo isanjaton'ny mpanao asa tanana namonjy no manara-dalàna eto Madagasikara hatramin'izao. Hatreto aloha dia azo lazaina ho misedra olana ity sehatra iray ity noho ny alafon'ny etra sy ny alafon'ny akora izay hoentina mampiodina izany sehatra ny asa tanana eto Madagasikara izany. Raha ny nambaran'ny solitenan'izy ireo moa dia azo lazaina ho tsy mampidibola na ihany koa tsy mahavelona ny tokantrano iray ny fanaovana asa tanana eto Madagasikara arak'izany. Dia miantso ireo malala-tanana izy ireo mba hanohana ity sehatra iray azo lazaina ho manana ny lanjany eto amin'ny firenena ity. Manodidina ny 800 ny mpanao asa tanana eto Madagasikara dia eo amin'ny sehatra ny tsy manara-dalàna avokoa amin'izao fotoan'izao. Ny alafon'ny etra izay ambony dia ambony ka tsy mifanaraka amin'ny entimanan'izy ireo sy ny akora ampiasaina no isan'ny mahatonga ny faharatsian'ny kalitao ny vokatr'izy ireo. Any ka manodidina ny ray hetsy isam-bolana eo monja ny fidiram-bolan'izy ireo. Fidiram-bola izay tsy mahafeno ny filan'izy ireo andavanandro mandritra ny volana iray raha ny nambarany syndikan'ny mpanao asa tanana eto Madagasikara. Ka ny mamparanitra ny mpanao asa tanana dia voalohany indrindra besaka ny sindry azo lena azon'ny mpanao asa tanana. Sy tiana hivoatra ny mpanao asa tanana satria matiantoka ireo mpividy ny asa tanana raha sy misy an'ireo mpanao asa tanana izay vidiny mora ny asa tanan'ireo mpamorona ireo. Ny akora koa tahaka an'izay, ny akora dia le ambiambina akora izay sy ilain'ireo mpanambola no azon'ny mpanao asa tanana atao. Izany hoe raha manao sika ohatra ny hoe ny corne izany hoe le tandrokomby reny dia reny ny olona avy anivelany izay mpanambola no mividy an'le akora izay tena tsara indrindra. Fa kosa ny mpanao asa tanana dia le akora faran'izay rasy no azony ampiasaina dia mazava ho azy fa ny vokatry ny asa tanana rasy no azony mpanao asa tanana avarotra dia kely ny vidiny kely ny vola miditra ao aminy dia kely ny fari-piainana sy afaka ivelomana izy. Arak'izany dia ilaina fanomezana manokana ny sehatry ny asa tanana amin'ny alalan'ny fampiofanana ireo mpanao asa tanana malagasy sy ny fanampiana ara-bola azo ireo ihany koa mba entina manatsara ny vokatra.
Ny fanatanterana izany raha nambaran'ny sindika ny mpanao asa tanana dia mitaky ny fananganana ministera manokana misahana ny asa tanana ao anatin'ny gouvernemanta ny tetezamita.